Apokalipsy 7:7. Ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Filadelfia, izao ny lazainy izay masina, izay marina, izay manana ny fanalahidin'i Davida, izay mamoa ka tsisy anidy, ary manidy ka tsy misy mamoa. Fantatro ny asanao. Indro efa nasiko varavarana mivoha eo anatrehanao, ka tsy misy maharindrina azy, fa manana hery kely ihany ianao ka nitandrina ny teniko. Fa na dia kely hery aza, na dia kely aza ny herinao, dia efa nitandrina ny teniko ianao, ary tsy mba nandany anarako. Indro alaiko ny sasany amin'ny sinagoga ny Satana, izay milaza ny tena no jiosy, kanto tsy izy fa mandainga. Indro ataoko tonga iankohaka eo anoloan'ny tongotrao ireo, ka ho fantany fa izaho efa tianao. Satria efa nitandrina ny teniko ny amin'ny faharetany ianao. Izao kosa hiaro anao ho voavonjy amin'ny andro fakapana izay efa hiatra amin'izao tontolo izao, ho fizahan-toetra izay monina ambonin'ny tany. Ho afaingana tano mafy izay anananao, mba tsy hisy hiaka ny satroboninahitra ao. Izay maresy no ataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitra, ary tsy hiala eo intsony izy. Ary ho soratako eo aminy ny anaran'Andriamanitro sy ny anaran'ny tanànan'Andriamanitro, dia Jerosalema vaovao, izay midina avy any an-danitra avy amin'Andriamanitro, ary ilay anarako vaovao, izay manatsofina aoka izy aino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Amen. Zay ny teny nomeny Jesosy asy ianao amin'ity taona vaovao tia, Janoary 5 Janoary 2024. Ny hafatra tena tia napetraka ao anatin'io, fiangonana Filadelfia, fiangonana masina sady mifo. Zay ny azo ilazana azy, fiangonana masina sady ny fo. Ary dia apetraky ny tenin'Andriamanitra ao, na dia masina raha sady ny fo, dia mila maninona? Mahafinaritra rehefa mizara teny ohatr'izao, mba mampandray anjara dia mandray ny ako ny avy any aminareo. Na dia masina aza sady ny fo, dia mila maninona? Mafimafy hoe? Mila mitandrina, mila miambina. Mila mitandrina, mila miambina. Dia hoy ny voasoratra hoe, tano mafy izay anananao, mba tsy hisy aka ny satroboninahitra ao. Ampahany amin'ilay teny rehetrarehetra teo, fa be da be ny teny ao anatin'io. Fa izay anankiray izay hoe, tano mafy izay anananao, mba tsy hisy aka ny satroboninahitra ao. Voalohany aloha mipetraka izany ny fanontaniana aloha, inona ilay anananao? Efa manana ve ianao? Ary ilay anananao, araka ilay tenin'Andriamanitra ve ilay anananao? Fa mila fantarina tsara zay. Fa raha ho an'ny fiangonan'ny Filadelfia, dia efa mipetraka tsara ilay izy hoe, tano mafy ilay anananao, mba tsy hisy hiaka ny satroboninahitra ao. Manana inona daholo zany tsika ireo? Manana satroboninahitra. Saorana ny tompo zany. Halleloja. F'izao misy tadiaka io. Zay, misy tadiaka io. Ahoana rehefa nanao fanoharana Jesosy amin'ilay tany efatra? Namafazana ny teny ny tany efatra. Fa firy ihany ny tena tany namoa? Ray ihany ny tany namoa. Fa ny anankitelo, inona avy ny zavatra olana tamin'ilay tany anankitelo? Tsaingohan'ny fody, voagejantsilo, maniry ambony vatolampy tamin'ny marivo. Samy nafafy daholo ihany ny teny, fa ilay anankiray nafafy tamin'ny tany tsara. Inona ny fody mety hitsaingoka ny teny? Ianao eto zao mipetraka eto, samy amafazana teny zao tsika rehetrarehetra zao. Fa isaky manao fanoharana Jesosy zany, isaky misy toeram-pivoriana anankiray, isaky misy fizarana teny, isaky ny mandefa teny amin'ny YouTube ihany koa, dia misy tany efatra foana ao. Misy tany efatra foana ao. Dia zay afafy tsaingohan'ny fody. Dia misy ny teny hoe avy ny teny, voafafy ny teny, dia faly mandray ny teny. Fa rehefa tonga ny fitsapana dia maninona? Rehefa tonga ny fanenjehana dia maninona? Miembotra, matahotra dia miala.
tonga ny fitsapana, tonga ny fanenjehana dia miembotra, tonga ny fakapanahy dia miembotra, fifaliana vetivety dia miembotra. Ndray andro i Abrahama nanao fanatitra tamin'Andriamanitra, ny silahany roa ny biby, voromailala, nisy fanatitra netiny teo. Faneken'Andriamanitra sy Abrahama hoe avy aminao ny tahina ny firenena rehetra. Dia nanao fanatitra Abrahama, dia nisilahany fanatitra. Rehefa nisilahany ny fanatitra, rehefa terina masy ny fanatitra dia dorana azosika. Dia rehefa nanao fanatitra izay Abrahama dia niandry an'ilay fandoroan'Andriamanitra an'ilay fanatitra i Abrahama, fa tsy mbola tonga ilay fandoroana. Dia mandrapatonga an'ilay izy dia nisy vorokely foana teo nandeha nitsaingoka. Dia inona nataony Abrahama? Noroasiny foana, noroasiny foana, noroasiny foana. Zany hoe rehefa nisy fanatitra zany naterina teo, tsy tonga dia nidoran'Andriamanitra teo eo. Inao koa rehefa nanolo tena ho an'i Jesosy, tsy tonga dia niakatra any an-danitra. Inao koa rehefa nanaiky an'i Jesosy Kristy, tsy tonga dia niakatra any an-danitra. Fa miandry tsika, tsy miandry tsika. Eo am-piandrasany eo be da be ny vorokely, be da be ny vorokely hitsaingoka amono amotika. Dia noroasiny Abrahama. I Abrahama tsy niteny hoe roasy Andriamanitra ny vorokely. I Abrahama tsy niteny apetrako aminao Andriamanitra fa dia mba ampesanao reo fanatitra reo, fa dia reo misy vorokely be da be fa vela koa, fa dia mangataka aminao re Andriamanitra mba roasy reo vorokely reo. Fa inona nataony Abrahama? Izy nandroaka azy. Misy zavatra zany ianao no manao action, fa tsy hoe entina mbavaka foana. Amen. Ilaina no mivavaka, ary tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka, ary mivavaka amin'ny finoana. Amen. Fa ny finoana dia arahan'asa, ny finoana dia arahan'asa. Dia i Abrahama nandroaka. Dia ohatr'izay koa aminao rehefa tamin'ny vorokely dia roasy. Tady anala an'ilay fiadananao anatinao, ametraka fanahina 2020 ndray ity, ahoana re zao hoe, ahoana re itsy, ahoana re ito hoe 2020. Sy efa nitahina ianao tamin'ny 2019, tahina ianao tamin'ny 2018, tahina ianao tamin'ny 2017, firy taona zay ny iainanao teto. Za miteny anao mbola tsy andahoanao izy, tsy afoha ianao amin'ny hoavy rehetrarehetra. No fohy ve ny tanan'i Jehova? Ny sofiny ve tsy mahare? Ny tanan'i Jehova tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalidalovana fa mahare. Tsy miovy io, malitsy an'io ary mandrakizay. Fa tsy hoe mafy dia sahirana 2020 dia mesahirana foana 2021 dia ho faty ho farana 2022. Fa rehefa miaraka amin'i Jesosy, ny fiantonan'i Jesosy azo antoka zato tsy miovy izy ho malitsy an'io ary mandrakizay. Zay ny maha hoe vato lampy azy, vato lampy, le rocher du siècle. Tsy miova io. Mitahiry hatramin'ny farany, mitondra anao hatramin'ny farany, dia anao koa mila matoky azy hatramin'ny farany. Amen. Fa io fanahiny io manimba. Otory teny Androany Malaina zay tao amin'ny mateve hoe manimba io fanahiny io, makarary io. Iainy tsara ny Androany, mifalia amin'ny Androany, mifalia amin'ny hoe anio. Fa anio ny sabata. Anio ny sabata. Sabata foana ny fiainanao, fa tsy hoe miandry sabotsy zany vao sabata. Fa Jesosy Kristy le sabata hidiranao, tany mafy zay anananao. So ikarokaroka eo dia ny hafarany hoe tena tsy maintsy sabotsy ihany no vavaka. Tany mafy zay anananao, roavy ny vavaka, hivavaka amin'ny fanahy sy amin'ny fahamarinana. Ole raha zay hoe tsy azoko atsaina mihitsy hoe misy sery anao ve dia isaka sabotsy ihany ianao vao hiresaka amin'ny sery anao. Misy olontianao ve? Misy maminao ve? Dia sabotsy ihany ny fotoana hivavahana aminy, sabotsy ihany ny fotoana ionana aminy. Sarotra be ny eritreritra an'izany. Izy zao nefa manana sery eto. Tsy isaky mihetsika dia sery, isaky mihetsika dia appel, isaky mihetsika dia SMS, isaky mihetsika dia te ahitanao, isaky mihetsika dia zay foana, satria ty koana ny feranao sabotsy ihany hivavaka amin'i Jesosy. Ahoana tsy mahazo vavaka lahady, tsy mahazo vavaka latsinainy, fa sabotsy ihany. Ozy Jesosy mahatsany fariseo, hypocrite. Hypocrite. Ianao ve raha manana ondry latsaka any anaty lavaka amin'ny andro sabata, dia tsy handeha hidina ve ianao hakan'iny? Satria hoe rehefa sabata tsy mahazo manao nininina, tsy mahazo manao nininina rehefa sabata, fa ao dia mijanonao.
sotranan Jesosy daholo ny olona rehefa sabata. Dia tezitra ny fariseo. Aza makaty tsony rehefa tsy sabata vao tonga avy aty. Dia hoy Jesosy hoe hipokrita nareo, mihatsara velatsy nareo. Fa izy aminareo reo amin'ny andro sabata ka mahita ondry lasaka ao anaty fahatsakana, ao anaty lavaka ny tsy handeha haka anazy. Ky olona io ve ozy izy sarobidy lavitra noho ny ondry, ny tsovonjena amin'ny tanana ny fahavalo. Tano mafy izay anananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao. Ny anananao dia fahafahana ao amin'i Jesosy. Tano mafy ny fahafahanao. So dia anao ohatran'ny tao Galatiana ka tenenin'ny Paoly hoe ry Galatiana dala. Ahoana? Iza namosavy anareo? Enjana be nge zany. Manoratra epistily aho zany. Dia efa manoratra epistily aho, dia manoratra hoe fiangonana Roma malala. Ry tondo malala. Ilay itondo zay ilay toerana fandehanantsika any ambany volo be any, dia rehefa mitory-teny zay dia ataona ry tondo malala. Tondo malala an' Jesosy. Dia rehefa manoratra Paoly dia soratana hoe ho aminareo ny fahasoavana, ho aminareo ny fitahiana, misaotra n'Andriamanitra mandrakariva any aminareo. Sy ny sisa fa rehefa nanoratra ho an'ny Galatiana izy, tsisy resaka. Dia gaga ozy izy. Raha nifindra aingana, raha nifindra vetivety nareo. Nakao amin'i Jesosy hafa. Tsy hoe misy Jesosy hafa ozy izy, fa misy tady any embatsembana ny fahafahana izay anananareo. Ary amin'izao fotoana be da be ny tady any embatsembana ny fahafahan'ny kristianina. Ianao raha tonga eto, mino fa olona afaka ao amin'i Jesosy ianao. Tsy voagejany lalàna sy ny fombafomba izany tsony ianao. Tsy voagejany izany rafidrafitra sy ny fombafomba izany tsony ianao. Fa hoana, rivotra mitsoka amin'izay tiany, tsy fantatra ho izy na aviaizana ho aiza, dia sahala amin'izany izay olona tarihiny fanahy. Tano mafy izay anananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao, io fahafahanao io ao amin'i Jesosy. Tandremo sao dia simba. Sandremo sao dia simba. Ka iverinao amin'ny lalàna. Voalazan'ny Romanina toko fafito andininy anao ny amin'ny fahadimy any hoe maty zay amin'ny lalàna, mba tsy hanompo an'Andriamanitra ambany lalàna intsony, fa hanompo amin'ny fanahy vaovao. Dia any amin'ny Hebreo ihany koa izy dia milaza an'izay hoe tsy navita nasoa na inona na inona ny lalàna. Io lalàna io dia ilay hoe Torah, ny Genesis, ny Exodosy, ny inona izy ty? Numéri, Leviticus, Deutéronomie. Tsy navita ninninona ireo izy. Fa ny ilaina ny nidiranao amin'ny fiainam-baovao dia ao amin'i Jesosy. Amen. Io fahafahana io raha lasaina bavy, sarobidy io. Tano mafy izay anananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao. Ho amin'ny fahafahana ny antsoina anareo izay ten'Andriamanitra, aza mety asiana azy io ka hanadevozana anao tsony iray. Miaraka amin'i Jesosy tsy resaka andro tsy volana zany. Matahotra ozy izy Paoly, sao dia nisasatra fotsiny taminareo. Andro sy volana ny tandremanareo. Aliko ny zavatra ho avy ireny. Amen. Fa ny tena dia an'i Kristy. Ny fahafahanao ao amin'i Jesosy, tempolon'ny fanamasina, trano fanahy. Ary io fahafahanao io, ianao sy Jesosy direct. Ianao sy Jesosy direct. Amen. Antsoa iaho dia hovaliko ianao. Ka amin'izay hoko, zava-dehibe, sarom-patarina izay tsy fantatrao. Iza no antsoina? Iza? Halleloja. Sa aloha dia misaotra an' Jesosy mihitsy ny amin'izany fahamarinana ny tenin'Andriamanitra izany. Ary misaotra amin'i Jesosy aho koa amin'ny fahamarinana raisinareo. Amen. Marina hoe fampitona izay mavesatra. Marina hoe mifampivavady eo sitrana. Tenin'Andriamanitra izay. Fa za misaotra an' Jesosy amintsika rehetrarehetra eto. Fa tsy dia miantso anareo. Amen. Tena marina izany resako izany. Misaotra an' Jesosy tsy dia miantso anareo hoe afifa metrao tanana, afifa marary ety amin'ny hôpitaly izany, afifa zao, satria efa fantatrareo ilay fahamarinana. Amen. Fantatrareo marina, dia marina na afaka anareo tsy handevo. Efa fantatrareo ilay fahamarinana. Tsy santere amiko ny filazantsara. Tsy santere amin'ny tantely Ratsimba ny filazantsara. Tsy santere amina mpanompon'Andriamanitra ny filazantsara, fa santere amin'izy. Halleloja. Santere amin'izy. Amin'i Jesosy Kristy iray, izy no lohany, izy no antsoina. Halleloja. Dia mahafinaritra mandeha n'ilay rahalahy sy izy mivady teo hoe nahita coin kely izy tao amin'ny Asiera, dia nandohalika izy mivavaka. Izay miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Izay miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Romanina 10. Iza no izy? Izay miantso. Iza zany hoe izay miantso izany? Pastera ve?
ny apôstôly ve mpaminany lasy mpaminany vavin'i Jehova ve evanjelista ve ampininy zareo te bisopy ve iny bisopy ve ho fantatra reo marina na afaka anareo tsy andevo tany mafy zay ananao mba tsy zakazarybonahitra zay rehetrarehetra miantso ny anaran'i Jehova novonjeny iza ao anatin'izay ianao zazakely ianao tanora ianao ray aman-dreny ianao zokiolona niza zay miantso ny anaran'i Jehova novonjena halleloja tsy mahitanao miantso ny anaran'i Jehova de ary anao to tsy mba miantso akory ianao hivavaka ao anao misy ohatr' zany mihitsy mba mitenena aloha mba hoentina mbavaka mba tongava aloha ametra tanana ny anatra taiza rahalahy no nametra tanana ho an'ny vadin-dralahy niofana taiza tsy niofana taiza tsy nianatra taiza ko ahoana no mametra tanana ho fantatra reo no marina na afaka anareo tsy andevo izao famantarana zao no anaraka ny iza mino halleloja miaramila tafika mahery vaika daholo reto izao famantarana zao no anaraka izay mino fa tsy hoe izao famantarana zao no anaraka ny alefatsika aloha nyle fampianarana dia miresaka zay zay rehetra miantso ny anaran'ny tompony hovonjena antso dia ho valiko ianao ampisehoako zava-dehibe sary-pantarana zay tsy fantatrao fotoana zao raha lasaina bavy tena tonga anao maleo tena tsara miaraka amin'i Jesosy ho mahatoky an' Jesosy matotra tsara ao amin'i Jesosy raha mbola tsy tonga Jesosy mara-pahatonga Jesosy eny amin'ny raolanitra dia hianatsika ny amin'ny hoe mba tsy ho zaza intsony ianareo mba tsy ho zaza intsony isika ka ilangilana amin'ny fampianarana maro fa tena mba hifantoka amin'i Jesosy Kristy halleloja zay rehetra miantso ny anaran'ny tompony hovonjeny ianao io antsoa izy misy mahory misy manahirana tsy mila crédit io izy tsy iza mampianatra anao an'izany hoe couverture spirituelle iza manana couverture spirituelle ato couverture spirituelle père spirituelle iny za couverture spirituelle piaro anao lehilahy an'Andriamanitra io za manana couverture spirituelle ao ananinao piaro anahy ara-panahy mpitahiry anahy ara-panahy coach ara-panahy encadreur ara-panahy fa iny olona iny ve zany tsy matory mihitsy ny hoe iny no mikouvrir anao rehefa matory zany izy dia mbola vao couvriavany ihany ianao ahoana mety ve zany tsy mety zany ary zatra tena magaga amin'ity filazantsara miodikodiny ity dia zao le olona tsy manana an' Jesosy indray ny tonga saina le olona tsy manana an' Jesosy indray ny mahita hoe tena voafitaky reto atsy tsy maintsy mandofa volo-karena voavota atsy tsy maintsy misaron-doha voavavala mivavaka ka raha maloto ary le saron-doha dia ho sasana dia tsy hivavaka aloha satria tsy misaron-doha ato tsy maintsy amin'ity andro ity no mivavaka ato raha vao mihinana n'ity sakafo ity dia maloto hano zay hena rehetra midy eny an-tsena ozy izy Korintiana voalohany toko 9 hano zay rehetrarehetra hena rehetra amidy eny an-tsena fa tsy ny hanina no ampaloto anao fa raha mihinana ianao na tsy mihinana any Jesosy ianao tsy miditra ny mandoto tsy miditra mivava ny mandoto fa misy ke tena mametraka anao ambany zioka mihitsy amin'ny hoe hanina andro fitafina sy ny maro samihafa ho anao zay eto androany tany mafo zay anananao mba tsy hisy akasatrim-boninahitra ao le fahafahanao amin'i Jesosy le fahafahanao amin'i Jesosy olona afaka ao amin'i Jesosy Kristy amen tsy voagejany zany rehetrarehetra zany Salamo 1:1 indro tsy matory na rendremana ny mpiandry ny Israely iza ny mpiandry ny Israely Jesosy Jehova ny mpiandry afaka soloanao izy hoe indro tsy matory na rendremana ny mpiandry any tantely
dia soraty izy solohan'ny anaranao, indro tsy matory na rendremana ny mpiandry any, satria io ny mpiandry anao fa tsisy hoe olona iandry anao zany mpiantoka. Sy zay koa rehefa mpiantoka atolotra tao batisa hono dia misy mpiantoka, le mpiantoka indray nefa avy eo ny atohana. Zany ve dia mipetraka ve zany, mitombona ve zany? Le mpiantoka indray nomena valopy fa vita le batisa, le mpiantoka indray nomena zao fa vita le batisa. Aiza anatin'ny baiboly misy an'izany? Motsy rehefa natao batisa va ny olona, rehefa nitory ny filazantsara Petera, inona ny tokony ataonay? Inona ny tokony ataonay? Dia Petera tsy niteny hoe mila mitady mpiantoka nareo, dia mila mianatra nareo, dia mila misy couverture spirituelle nareo, dia mila mandoa fahafolo-karena nareo, dia mila mandoa rakitra nareo, dia mila mandoa adidy nareo. Reraka ny fiangonana, reraka le ondry. Zany nomena azy amin'izao fotoana, zany lazaina azy amin'izao fotoana. Fina lazain'ny Petera mibeba, dia aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy, amonona ny fahatanareo, amonona ny fahotanareo. Ny olo-dehibe tonga saina natao batisa, dia nibebaka dia natao batisa, dia nandray ny fanamasina. Nareo andray ny fanamasina, tano mafy zay anananao mba tsisy aka ny tsatro-boninahitra ao. Io fahafahanao amin'i Jesosy io, raha marary, raha mavesatra, raha nala fanadinana sy ny sisa, ianao manana an' Jesosy, ianao tempolon'ny fanamasina, ianao trano fanahy, ianao manana ny hery sy ny fahefana avy amin'i Jesosy Kristy. Dia ahoana? Ampiasao ny hery sy ny fahefanao. Raha lahatato zao narary ny vadiny, narary tenda, dia izy ihany nametra tanana tamin'le fijoroana vavolombelona teo, efa mpahazoazo izy le izy teo, tsy zay le izy teo, dia lasa ohatran'izy ny famantarana ny toetrandro. Mampalelika zany, lasa izy ny famantarana ny toetrandro. Efa miovanay toetrandro fa marary indray ny tendanao. Fa tsy niatso mpiandry izy, na niatso paster izy, na niatso bisop izy, na niatso apôtre izy, fa ny vadiny no teneny avy mametrao tanana, dia nametra tanana izy, dia nahoana? Sitrana. Dia zay nanotaniko teo, fa izy io vadiny io mpianatra Jesosy io, manana an Jesosy io, manana ny autorité avy amin'ny fanamasina izy, manana ny autorité avy amin'ny Jesosy izy, ary dia nametra tanana izy, dia ho sitrana, dia sitrana ny vadiny. Dia miverina tamin'ilay teo hoe izao famantarana zao nanarak'izay mino, ametra tanana amin'ny marary izy, dia ho sitrany ireny. Izay mino, ianao koa anatin'izay, marary ny zanakao, ametrao tanana izy, marary ny vadinao, ametrao tanana izy, marary manodidina eo, ametrao tanana izy. Fa zao fotoana zao ty génération antsika ty, génération tsy mino, fa mijery hita maso foana hoe tsy possible tsony ty, io ve dia iety. Génération incrédule, tsy masaha fa tonga dia fa rationnel be, tena hoe lozika, fa ny lozika an'Andriamanitra ozy isika dia manino? Tsy lozika an'olombelona, tsy lozika an'olombelona. Olona tokony ho fato amin'ny lozika an'olombelona, velona ny lozika an'Andriamanitra. Olona tokony ho safotra amin'ny lozika an'olombelona, jerena ny lozika an'Andriamanitra, velona. Ka ohatra, inona no ataonao amin'izany? Matoky azy fotsiny ianao, matoky azy ianao, fa tena tano mafy zay anananao mba tsy hisaka satro-boninahitra ao. Ny tena anananao dia izy Jesosy. Azo ve? Ny anananao dia Jesosy. Zay ny tena, io le tena hoe fanananao an Jesosy, fahafantaranao an Jesosy, mombamomba an Jesosy. Zay mahatonga filazantsara hifantoka amin'ny Jesosy. Zay mahatonga ty fitoriana ataontsika ty hifantoka amin'ny Jesosy. Zay mahatonga zavatra rehetrarehetra zaraina hifantoka amin'ny Jesosy, satria io ny mpanjaka io, io no mpampianatra io no izy io no maître io azonareo. Dia tsika miaraka miankohaka, tsika miaraka midera, tsika miaraka misaotra an Jesosy daholy, ary miaraka manatona eo aminy. Halleloja. Aoka tsika anatona seza fiandriana ny fahasoavana, manana fahafahana ianao anatona seza fiandriana ny fahasoavana. No ninona nafahanao manatona seza fiandriana ny fahasoavana? No ny rano Jesosy, no ny rano Jesosy no afahanao manatona seza fiandriana ny fahasoavana. Fa tsy noho ny asa soa nataonao akory, tsy hoe ratsy ny asa soa, tsy noho ny voka-dehibe ataonao akory, tsy noho ny rakitra sy ny fahafolo-karena ataonao akory, dia milanona sainao hoe afaka natona an'Andriamanitra amin'izay inona nafahanao manatona an'Andriamanitra? Efa nandoa fahafolo-karena, efa nandoa rakitra, efa nanao voka-dehibe, efa nanao adidy, efa nanao an'izao,
tsy izay ny anatoranao seza fiandriana ny fahasoavana fa ny ajonao miditra seza fiandriana ny fahasoavana latsaka ny ran Jesosy teo Kalvaria. Rehefa latsaka ny ran Jesosy teo amin'ny Kalvaria, niditra tao amin'ny efitra masina indrindra izy, novakiny ny fisarahana ary dia lasa tafavana amin'Andriamanitra ianao noho ny amin'ny ran Jesosy. Tany mafy izay anananao mba tsy hisy akany satroboninahitra ao. Aza mety andevozon'ny olona mazava ve? Halleloja. Tany mafy Jesosy, tany mafy Jesosy, tany mafy izay anananao mba tsy hisy akany satroboninahitra ao. Ny fahafantarana an Jesosy ny tena zava-dehibe ary ny tena mahafinaritra dia hoe mena satroboninahitra tsika, mena satroboninahitra tsika. Hoy Jesosy matsy amin'ny Petera, dia vola io Petera dia efa nireklame anao tamiko mihitsy, efa nireklame anao tamiko mihitsy io dia vola io. Fa Jesosy hoe izany vavaka ao anao ahoana mba tsy ho fato ny finoanao ary rehefa konverti anao ampahirezo ny rahalahanao. Izany hoe io Jesosy efa mivavaka ao antsika ary tsika mila mitahiry an'ilay famonjena hatramin'ny farany. Hebreo 10:17 dia hoe aoko tazomintsika mafy ny amin'ny teniny amin'ny fanantenana mba tsy hozongozonany. Mila tazominao zany io. Nareo ve tsy mahita hoe tena beady-panahy be le fiainana? Sa ny anareo milamina? Sao dia milamina be fiainana mpananareo? Tsy hitanareo ve tsika hoe tena anaty fizatoetra zao? Iza matsapa zay? Halleloja. Normal zay fa aza matahotra. Raha tsy matsapa zay mila mieritreritra. Raha tsy matsapa zay mila mieritreritra. Fa tsika zany tena ao anatin'ny fizantoetra zao. Tsika zany ao anatin'ny tena ao anatin'ny tribulation e. Ary zay lazainy Jesosy amin'ny Jaona 9:17. Ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. Ka aiza ny filazantsara milaza anao tsisy fahoriana? Paoly ary miteny misy amin'ny Tesaloniana any eo amin'izany ny etsonanareo. Tsy mampitsoka ve zany? Hoe ahoana ty filazantsara ty eo amin'izany ny etsonanareo? Raha misy oro noho ny famarinana aoka izy isotra ny tompo. Jesosy ary dia teny hoe sambatra ny ory. Tena zao zany le fotoana anatin'ny adi-panahy. Raha ohatra ianao zao anatin'ny ataoko hoe ataon'ny olona anjojay, antsonjay, ina mo filaza azy? Zay. Raha ohatra nareo zao anatin'ny tsirariny soran Jesosy fa zay ny fandaminany e. Ary mbola hivoaka mamiratra ianao ao. Ny voninkazo raha tsy dorana kely tsy hainy hoe manitra. Zay mahatonga le emboka manitra na garbadi. Raha vao apetraka eo fotsiny io tsy manitra, fa rehefa doranao io dia manino? Manimanitra. Kazagaga ianao raha misy ozy Petera azagaga raha hiarany fizatoetra mainareo. Raha tsy maintsy hisy zany mba ho fanehoana ny voninahary Jesosy Kristy. Kely sisa raha lasaina bavy kely sisa raha lasaina bavy ny Iranianina sy ny Amerikanina rehefa hiady misy antony io. Jerevo manana maso mahita, sao dia mbola variana eto ianao e. Sao dia mbola variana eto ianao e. Nisy mpaminany zay, tsy lazaiko anao ny anarany, fa ny raha video efa elany nijerevako amin'izay dia hitako izy izy ny fotoana ny ampiakarana ny zanak'ondry. Hitako ny fotoana ny ampiakarana ny zanak'ondry, hitako ny fotoana ny iverenan'i Jesosy. Ary io fotoana ny iverenan'i Jesosy izy ny atombohan'io dia gera tao Iran. Gera tao Iran ozy izy ny atongavan'i Jesosy. Za zany raha mitory aminao amin'izao, tena hoe nanambaran'izay io mpaminany io. Raha mahita ianao amin'izao fotoana, Iran manao arma nucléaire, izay rarana tsy azo atao, mbola manao ihany izy. Zavatra kely fotsiny zany dia raikitra ny ady. Io tantara rehetra zao tontolo zao io dia manambara akaiky Jesosy. Sao dia anao variana. Fa miomakomantsika zany. Miomany ianao fa efa akaiky Jesosy. Miomany ianao fa efa akaiky Jesosy. Tsy ianao na tonga ny guerre mondiale nareo, guerre mondiale, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, zavatra kely ohatran'ny tsisy dikany ike. Resaka
resaka olona resaka zavatra kely ohatran'izay dia raikitra ny gera rehefa avy eo. Dia za te hiteny aminao hoe efa akaiky io fiverenan'i Jesosy io. Tany mafy izay anananao mba tsy hisy hankasary-boninahitra ao. Tany mafy izay anananao mba tsy hisy hankasary-boninahitra ao. Aza mieritreritra zavatra ilamina be eto amin'ity tany ity. Aza mieritreritra paradisy eto tany. Aza mieritreritra zavatra hoe mbola izotra. Fa mieritrereta hoe miandry an'ilay trompetra maneno aho. Azonao ve? Miandry an'ilay trompetra maneno aho. Iekarako aingana. Za aloha efa dodina iekarany. Tsy haiko ianao. Fa za misy taona tena mamaky an'ilay Romanina 9:9 io hoe isika izao dia misento. Ary ny zavaboary rehetrarehetra dia miara misento. Mba ho tonga ny fananganana anaka. Na moa le fananganana anaka. Fampiakarana antsika zany misy fiarina vaovao atao. Inona koa ny vaovao tamin'ny herinandro? May ny any Australia io. Australia tanàna ngeza be may. Efa 3000 militaire ho avy amon'ny afo. Ny tondradrano nisy taona tao Eropa tao efa tondraka tena hoe potika daholo ny tanàna. Rehefa maheno anao grevy atsy grevy aroa sy ny maro samy hafa. Dia efa tsy efa famantarana ve zany hoe efa tsy milamina intsony. Tsy efa famantarana ve zany hoe efa miomana ny fiangonana. Tsy efa famantarana ve zany efa miomana ny fiangonana. Efa fanambarana daholo anie zany. Efa fanambarana daholo zany. Etsy an-danin'izay koa nefa ianao dia mahita fifoazam-panahy, mahita olona mibebaka, mahita olona manolo tena, mahita olona mivavaka. Dia efa fanambarana koa izay amin'ilay Matthieu 5:20 hoe naharitra mpapakatra dia naninona? Natory daholo zareo. Fa tamin'ny mamatonalina ozy izy dia nisy feony kikika hoe indro mpapakatra dia naninona? Taitra daholo zareo. Dia eo amin'ny fotoana lefa le mataitra n'ilay virjiny 10 zao. Azonao ve? Zany hoe efa fotoana le mataitra n'ilay virjiny 10 zao. Dikan'izay efa akaiky io mpapakatra io te hiteny aminao an'izany ahako. Te hilaza aminao zany efa akaiky io mpapakatra io. Manahoana ny solika anao. Fa ny solika anao no afahanao hiditra ao amin'ny fampakaram-bady. Fa raha vao tsy solika anao tsy miditra ao. Ny solika dia ny fanamasina. Tany mafy izay anananao mba tsy hisy hankasary-boninahitra ao. Inona io? Fanamasina. Tany mafy ny fanamasina. Tsy hidirany resaka vola ny fanamasina. Tsy hidirany resaka mamona ny fanamasina. Tsy ho vidinao vola ny fanamasina. Fa fanomezana maimaimpona avy amin'Andriamanitra. Fanomezana maimaimpona avy amin'Andriamanitra. Akaiky Jesosy dia heverina. Akaiky Jesosy dia heverina. Efa samy makamaka party daholo zao hoe zay momba ny États-Unis, zay momba ny Iran, Rosiana momba ny Iran, Sinoa momba ny Iran. Hitanao zany tazaka ny Rosiana sy ny tazaka ny Sinoa zany. Ny jiosy momba ny Amerikanina. Jiosy Amerikanina moa miaraka foana efa hatramin'izay. Dia jerevo kely manarava vaovao dia mijereva karta zay le hoe misy hoe géopolitique. Fa jerevo io Moyen-Orient io rehefa mijery eo ianao feo miaramila nge ao. Dia hoe hanao entraînement fa hanao entraînement aninona? Ary maninona ny any manao entraînement? Tanjona amin'io dia amotehana ny Israely farany. Efa ho didinina miaramila Israely. Ao daholo ka hanao entraînement raha maninona ny any manao entraînement. Fa efa faminan'iny io faminan'iny io. Fa ho avy le fotoana. Fa zao etsy an-danin'izay amin'ny paralelan'izay miakatra tsika. Halleluja! Hitatsika voalondohany fotsiny ny film. Fa tsika tsy avelan'ny tompo mahita film hatramin'ny farany. Hoy izy hoe satria nitandrina ny teniko ny amin'ny fahamarinana ianao ny amin'ny faharetana dia za kosa hiaro anao tsy ho azo ny fitsapana izay efa hiatra eto amin'izao tontolo izao. Amin'ny teny frantsay dia hoe hors de mivoaka zany. Dia dikan'izay rehefa nalefa ny safodrano tsy maintsy nampidirina tao anatin'ny samy fiara aloha no avaly mianaka. Rehefa mipitehany Sodoma sy Gomora tsy maintsy navoaka tao aloha Lota mianakavy. Ary rehefa ho avy ny fandringanana sy ny ady mahery eto tsy maintsy maninona? Tsy maintsy miakatra aloha ny fiangonana. Alleluja! Tsy maintsy miakatra aloha ny fiangonana. Iza niakatra? Alleluja! Iza niakatra? Amen. Tany mafy izay anananao mba tsy hisy hankasary-boninahitra ao. Fahafahanao amin'i Jesosy.
izao toetra ny fanahy manana discernement. Jesosy ny ivon'ny filazantsara. Tany mafy izay anananao, Jesosy ny mombamomba azy. Tany mafy izay anananao ny fanahy masina, tsisy resaka vola sy zavatry ny tany, fa tena hoe Jesosy pur. Halleloja. Mandra-piverina izay, mandra-pahatongavan'i Jesosy, dia mbola mameno anao amin'ny fanahy masina izy. Ahoana ny hitazomana an'io? Tsy voatazonao io raha tsy eo amin'ny fanahy masina. Tsy voatazonao io raha tsy eo amin'ny fanahy masina, raha tsy eo ny fahasoavan'i Jesosy. Mety hozy ianao efa tena efa reraka azy zao, mety efa vizaka azy zao, androany Jesosy mbola mamery anao. Androany mety antena efa reraka ny azakazaka, androany Jesosy mampody ny herinao ndray. Androany mety antena efa reraky ny dia rehetrarehetra, efa reraky ny ady, efa reraky ny sasatry ny miarina, fa androany Jesosy manarina anao ndray. Halleloja. Fanahy masina mbola mameno anao amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy masina mbola mameno anao amin'ny anaran'i Jesosy, ho vavolombelon'i Jesosy any amin'ny toerana misy anao any. Izy efa manome an'izay don de guérison zay, raisinao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ametra tanana ianao amin'ny marary, ametra tanana ianao eniny rehetrarehetra eny, dia tonga ny olona ho sitrana, ary tonga ny olona ino ny filazantsara. Raiso ny fanahy masina, raiso ny fanahy masina, raiso ny fanahy masina, aza miaohatra, aza matahotra, matokian'i Jesosy Tompo. Halleloja. Amin'ny anaran'i Jesosy, mbola me mandroso ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Misy miaramila an'i Jesosy, maro be. Zao ny zavatra misy Jesosy ny mila hitan'ny olona. Zao zany le filazantsara efa ataoko hoe matsatso. Zao le filazantsara efa ohatrany hoe mivavaka ny olona dia mivavaka. Aza tonga eto ianao mba handehandeha fotsiny isy hitazatazana. Raha hitazatazana sy handehandeha fotsiny andehananao eto, ovay izay. Fa tena hifantoka amin'ny Jesosy ianao, fa Jesosy ny ambarantsika eto. Halleloja. Raha tonga eto ianao tena ny angatahako aminao tena hoe isy tahotra an'Andriamanitra, isy fandoliana ara-panahy, isy révérence any amin'izany hoe fahalebiazan'i Jesosy zany ianao. Fotoana mandalo rahalahy, fotoana mandalo ranabavy, fotoana mandalo, ary ny devoly tsy mitsitsitsy anao zany, ny devoly tsy milala ho aminao zany, ny devoly tsy miblagy aminao zany. Noho zany ianao mila sérieux koa amin'i Jesosy. Ianao mila sérieuse koa ianao amin'i Jesosy, mila tsy mianiany ianao amin'i Jesosy, mila tsy mivazivazy ianao amin'i Jesosy, fa ny devoly tsy mivazivazy aminao, ny fanahy ratsy tsy mivazivazy aminao. Noho izany aza mivazivazy koa ianao, aza mivazivazy, aza misangisangy fa hotana, fa miady. Ten'Andriamanitra any amin'ny Jeremia any hoe voaozana izay tsy manatsotra ny sabany hamono, voaozana izay tsy manatsotra ny sabany hamono. Inona le sabatra? Tenin'Andriamanitra. Sabatra, sabatry ny fanahy. Raiso ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Voaozana izay tsy mampiasa ny tenin'Andriamanitra mba ampisarahana amin'ny maizina sy ny mazava, ampisarahana ny marina sy ny lainga, ampisarahana ny masina sy ny maloto. Aza mifangaroaro amin'ny fahotana. Tany mafy izay anananao mba tsy hisaka saribonatra ao, le fahamasinanao, le fahamasinanao. Fa izay tsy manam-pamasinana manino, tsy hita an'Andriamanitra. Be tady andoto an'io, ozy ny tenin'Andriamanitra no mpitoroteny, isan'andro aoka tsy ala menaka amin'ny lohanao, aoreoko ho fotsy mandrakariva ny akanjonao. Aoka ho fotsy mandrakariva ny akanjonao. Izay no ampitainy amintsika tsirairay avy, fa ny fiangonana hiakatra ny an-danitra, fiangonana manao akanjo madio, ary io akanjo madio vao sasan'ny rano Jesosy Kristy. Ny équipement omeny Jesosy ianao ahafahanao miditra fatsaka ny lanitra, ny herin'ny fanahy masina. Ny vatsy omeny Jesosy ianao, ny herin'ny fanahy masina. Ho anao androany, ahafahanao mitana mafy izay anananao zay, tsy amin'ny herinao, tsy amin'ny tanjakao, fa ninona? Fanahy masina Jesosy. Fanahy masina Jesosy Kristy. Ary tobany tsisy fety io amin'izay mitady. Omeny tsisy fety io amin'izay mitady. Omeny tsisy fety io amin'izay mitady. Halleloja. Ary ianao eny am-pitoerana eny efa miseziranao ny fanahy masina amin'izao, za miteny aminao zao. Efa miteny aminao ny fanahy masina amin'izao, miteny aminao zao. Efa mikasika anao indray ny fanahy masina amin'izao, miteny aminao zao. Mahatonga anao babon'i Jesosy. Mahatonga anao ankahala fahotana. Mahatonga anao tsy iray tsokombakomba amin'ny fahotana intsony, tsy iray tsokombakomba amin'ny ratsy intsony. Mahatonga anao handa izay rehetrarehetra tsy avy amin'Andriamanitra, fa mahazo ny herin'ny fanahy masina ianao. Mahazo ny herin'ny fanahy masina ianao, ary hoy ny tenin'Andriamanitra hoe azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo. Azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo. Lalana ray ihany dia ny fanahy masina. Lalana ray ihany dia ny fanahy masina. Ilainao io, ilainao io, ilainao io. Manana etaeta, manana etaeta, mangetaeta anao a fanahy masina. Sambatra nona sy mangetaeta ny famarinana, izy novokisana.
fa tsy vita ny fiainana raha tsy eo ny fanamasina. Tsy vita ny fiainana raha tsy eo ny fanamasina. Tsy fombafomba ny atoroko anao, tsy toerana ny atoroko anao, tsy olona ny atoroko anao, fa ny fanamasina. Le mpananatra, le mpampianatra, le mpitaridalana, tsy ho very ianao rehefa mitondra ny fanamasina. Tsy ho voafitaka ianao rehefa tarihin'ny fanamasina. Fa androso amikery ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Androso amikery ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangana ary tanoran Jesosy. Fa mila pirofo eto amin'izao tontolo izao. Mila pirofo eto amin'izao tontolo izao. Mila fiainana ny olona, fa tsy fiangonana matimaty, tsy fiangonana anaty kilalao, tsy fiangonana resaka rabola sy materiel, fa olona matahotra an' Jesosy, olona mandresy fakapanahy, olona mandresy amin'ny fizahatoetra, olona sitrana amin'ny aretina mahazo azy, olona mandresy ny fakapanahy, fa tsy andevo ny fahotana. Ary ianao rehefa amin'i Jesosy ry tanoran' Jesosy mandresy ianao. Ianao rehefa amin'i Jesosy ry tanoran' Jesosy manana ny afo ny fanahy ianao. Halleloja. Tsy andevo ny fahotana intsony. Iso ny fanamasina teny am-pitoerana eny. Vavaha ianao, ndao tsika ary hivavaka, ndao tsika araka hivavaka. Dia tena le solika mameno anao zao. Andro farana zao. Ary izy amin'ny andro farana no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Amin'ny andro farana no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Ianao anatin'izany nofo rehetra zany. Raha nono ianao, raha mangetaheta ianao, raha maniry ianao mizora fotoana izao dia mandrotsaka ny fanahiny aminao Jesosy. Halleloja. Raiso zany fanahy zany. Raiso zany fanahy zany.